Samy manana ny famaritana an'izay olona tokony ho apetraka ho praiminisitra izay ihany koa ny olom-pirenena tsirairay avy fantarintsika ara ny hevitra ireo izay sendra ny namanay Claudia Rasoloson sy Mamy Rasoanaivo. Azo fanapandrazan-kevitra zany voalohany dia olona azo fampiresahana ary olom-baovao anankiray zany olom-baovao mihitsy fahitana an'izay aloha dia ny président tokony fanapahan-kevitra farany amin'izany. Tsaiko fa zasy dia manana resaka politika eny olona tokony hoe sy maromaro trairaisana amin'ny rehetra na amin'ny tontolo na amin'ny mpanohatra. Raha vao mieritreritra an'ilay hoe ny hanitrona tamin'ny fitaizavita zany dia tsy tsara mihitsy ny fiheverako azy. Tena raha ohatra aloha ilay praiminisitra tsy hitako izany izay tena azony tena tsy mpanao an'ilay politika amin'ilay any dia vazeo zany dia mahafinaritra loatra izay polisin'ny président. An'izay zany anazy tsy hita.